Nanakifuku tuturu Kiresa anawa manuna Sarjikana bawai manturu Ade ungeni pianuna Nasalu cambiar quase fatta fauna Significa bantena Ramtena istetizan lutra Tisaura terena Ayana Awaruba kufo Ayana Tifuju fai Timatiaru tenatia Razi sabyaru Ayana Awaruba kufo Tifuju fai Timatiaru tenatia Razi sabyaru La música buena. Atono wadalang kampang hinayla Tezi pona jamnya tuli Atukan kalaju layu nira Cimalalang itu punya tawi Cipata tuizai Futu desa karere Cimi siatuni Cipata tuizai Anturianare Visano fantasma Ayana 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 Tifuju fai Timatiaru tenatia Razi sabyaru Ayana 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 Tifuju fai Timatiaru tenatia Razi sabyaru Ayana La música buena.
azo azo eo atratranao dia maravoravo tena maravoravo rehefa nametranao atao varolavo roradroraka tolositra malazolazo tsy mahita andro milatra tao manjombola tsisy masoandro rehefa nametranao atao varolavo fa ny eo atratranao no maravoravo tena maravoravo ka aza verivery fa tsy mba manakely fa mora mikody mora lavo fa aza kely zay tsy masaratra ka milomena nono isan'andro satria le zava-pona raha fanoto tsisy lono fa totsy laorano mavomavo ilanao fony anao mandavatao itompizay amizava masoandro satria anao lay amin'ny vato fantsiama fotsy zay manohana ny fokotsy olao karaha irotsyo dia ilentika angambany sambo kanidoninao sewe dia aza mihetsiketsika rehefa tsy eo atratranao andeha olore balabalaka tomaloka be sorisore mifendrofendro isan-kaly na mivandravandra tsy mahita tory rehefa tsy eo atratranao andeha oriore fa ny tsy eo atratranao dia manosore tena manosore fa eo atratranao doravoravo falifaliniray vaso materaka mabizana ny fiainana lavanandro eo atratranao azoazo eo atratranao dia maravoravo tena maravoravo Casa verivery fa tsy mba manakely fa mora mikody mora lava fa tono zazakely zay tsy masaratra ka milomena nono isan'andro satria le zava-pona raha fanoto tsisy lono fa totsy lavoraro mavomavo ka milanao fony anao mandavataona itotry say anjara masoandro satria anao ray ano afantsika zazay manohana ny foko tsy olavo karaha ianao teo dia ilentika angambany sabo ka nivoninao sewe dia aza mihetsiketsika rehefa eo atratranao atena lavo fanirahira rikalavazo namandreraka mamira vanandro nao auto azoazo fa ny eo atratranao dia maravoravo tena maravoravo
mafantatro matsy malala mitebiteby isan'andro mahazo ny akame lavina ihany eny satria ny fitiavako anao mamposako indray ona tsisy fiovana omaika mitombo minandrotra sahiransainao azela viavy sasamany avokoa zamosi fianakaviana oya marale odimpodiana itoejery mangina anatoro ila ciutati yeah. Não volta nada chamado Maciaro anao kalacakala eu verará faça-me pandado amor inteiro Cherie, azela fiavi, sasamara vakuba, samusi, jana kaviana. Oya marale, pudiana, itoje mangina, anatoro, ina ciutati. Cherie, azela fiavi, sasamara vakuba, samusi, jana kaviana. Itoje mangina, ina ciutati. Ianary a faly miaravatsika rehetra androany alahady amin'izao fiverenana amin'ny fandaharatsika zao ary tsy afenina fa tena naka vakansa kely mihitsy naka repos kely satria nandritry ny nanomboka tetika nanomboka 2018 a zany hoe pratiquement 4 ans 3 ans et plus zany tsisy vakansa mihitsy tsisy mba nipetrapetrahana kely mba hoe nangalana tapabolana tahaka an'izay atao androany natao tamin'ity tapabolana ity zay a fa tena tsy afenina fa teo koa moa ny tsy fahasalamana ary mbola ao anatiny tsika zao anatin'ny hoe convalescence zany dia tena mba tena atao hoe niezaka mihitsy naka vakansa zany na hoe fialan-tsasatra
Tsy taiza moa fa teto toerana ihany satria fantatrareo koa fa niasa mafy tamin'ny propaganda nandritra ny ray volana na roa volana mialoha amin'ny élection premier tour sy ny deuxième tour iny ary tsy afenina fa tena mafy ary tena mafy ny natao tamin'izany ary misaotra ny mpifidy moa misaotra an'Andriamanitra lany soa tsara ny vidin'ny tena ka dia faly indray mifampiarahaba amintsika menakavy mifanoroka falifaly ary natombokantsika tamin'ny hira natombokantsika tamin'ny fifaliana atombokantsika amin'ny fampiarabana ary ny zavatra ataontsika eto dia apetraka tamin'Andriamanitra foana raha sanatria misy diso dia hifonana mialoha ary raha sanatria marina dia mahaiza koa manitsi-keloka sy mangataka fialan-tsiny amin'izay nanaovanareo heloka tany ambadika tany. Maromaro ary tena tsy afenina fa tena maro ny vaovao satria na dia hoe vakansy ara ny eritreretina fialan-tsasatra ny eritreretina dia tena tsy afenina ireo olona fa tena tsisy vao maika ara tena miasa ary vao maika tena hoe hidiran'andro mihitsy amin'ny olana sy ny zavatra mitranga any Madagasikara tsy afenina moa ny adiditra andraikitra aty an-toerana aty andafy amin'ny toerana hipetrahana aty fa ny aty ohatrany hoe ça vous prend le temps mais pour le cas de Madagascar ça vous prend la tête. Il y a une grande différence satria ny tena zany ao anatin'le hoe back office tamin'ny élection taty aliahan'ny Madagasikara tena tafidy ao anatin'le front office mihitsy ianao ary miseho olona miseho vahoaka tahaka an'izao atao zao fa tena croyez-moi c'est pas évident pratiquement tous les jours, toutes les minutes, toutes les heures vous recevez des appels ary tsisy olona zay tsy mitaraina amin'ny zavatra mitranga any Madagasikara. Hiresaka momba ny tsy maintsy averimberina foana satria tsy fantatritsika afangarontsika malagasy ny atao hoe vie privée sy ny vie publique sphère privée sy ny atao hoe sphère publique dia tsy maintsy hanazava kely amin'io koa hiresaka tratrasikintsika rehefa avy eo momba ny hoe la primature c'est-à-dire ny palais misy ny premier ministre dia c'est un lieu sacré ho azavaiko zany fa maro ny olona tsy mahalala an'izany dia hiresaka ihany koa tsika momba ny zavatra roa telo ohatran'izany fa ho ezahantsika tsy ohatran'ny adiny iray sasany ny fandaharantsika androany. Dahory anomboka tsika ny resaka vie privée aloha ataoko fohifohy fotsiny dia mba ahafahanareo manazava azy mahafantatra azy zao ianao zany raha vao ohatra hoe takanahy ity zany miseho mijoro eto aminareo eto miezaka ankoatrany hoe tena hoe za zany no ohatrany hoe tena hoe anjely, za zany no ohatrany hoe mpananatra, za zany no ohatrany hoe manao moral avec eux zany sy ny karazany ohatrany hoe tena madio tsisy petina mihitsy ohatrany hoe anjely latsaka tany zany dia zao zavatra teneniko anareo ny olona miresaka chose publique zany hoe miaina ao anatin'ny miresaka politika à partir du moment zany ianao miseho vahoaka miseho mananatra vahoaka mametraka zavatra amin'ny resaka vahoaka amin'ny vie sociétale mihitsy fa tsy hoe manana discrétion zany mba hoe manao zavatra tsy mila mpanao gazety miafinafina tena hoe discret mihitsy zany dia tabaraisiko amokahako na ny mpanao gazety manoratra miseho mananatra tompona fanaovan-gazety ny mpihira indrindraindrindra fa ny mpitondra fanjakana ny mpanao politika zay hieritreritra hitondra firenena dia lazaiko aminareo avy hatrany fa tsy manana an'izany atao hoe vie privée zany fa peut-être ny vie domestique
Zany hoe ao atokantranony ao sy ny donné momba ny fahasalamany no ananany. Fa raha resaka hoe vie privée, en dehors-n'izay, ny fijangajangana, ny fiteraterahana amin'ny sisiny, ny fanaovana toetra tsy mendrika, ny filokalokana, ny fisotrosotroana, zany hoe tsy mendrika an'le profil na métier na le hoe faiseur de morale na le antsoin'ny tanora hoe miseho milay, miseho endry, nefa ianao ao ambadika ao fotaka ary fatin'alika, miala tsiny am'le fitenenana, dia manana droit mihitsy ny vahoaka zay tantaninao, ny vahoaka zay bedibedesinao, ny vahoaka zay gadragadrainao, ny vahoaka zay fitapitahanao, mahalala ny atsipiriany ny mombanao, ny toetranao, ny fitondran-tenao, mba ahafahan'ny vahoaka manapa-kevitra hoe tsy ity le olona tediavinay na tsy ity le olona desinena teo amin'ny fasinay fa fatin'alika. Alatsiny amin'ny tena zay fatin'alika zay satria tsisy définition, tsisy terme manakaiky ny tenin-dratsy na manakaiky ny fanompana fa akaiky ny fatezerana, satria zany no mitranga ao anatin'ny fon'ny vahoaka am'izao fotoana zao, fatin'alika ny zavatra nahazo antsika ary karaha fitaka nahazo antsika, mijaly ao anatin'ny fijaliana tanteraka ny vahoaka am'izao fotoana zao. Ka eo le hoe ny mpitondra ao anatin'ny ditra, ao anatin'ny fimamona, ao anatin'ny filokalokana, ao anatin'ny fijangajangana, dia miafina ao anatin'le hoe vie privée, tsy tokony tenenina zany. Au contraire tompoko, au contraire, ny tena olana manko alohan'ny atokavana eo de tokony resahana daholo izany rehetra zany, fa saingy zao ilay malagasy tsy tia jerijery, manana an'le curiosité un peu hypocrite ny malagasy, fa tsy manana an'le fijerijerena hoe fanadihadiana hoe mba tokony adihadiana ahoana marina itony olona itony, ahoana marina misy tena tsoroko aminareo fa misy olona karazan'olona roa ny atao hoe manam-pahaizana na ny hoe ny intellectuel na ny intelligent. Misy karazan'olona de tena tao anatin'ny fahasiaranana izy miaina ary niezaka mafy izy nianatra nahazo diplôma mba ahafahana manana situation sociale, fa tsy niezaka mafy izy nianatra sy ho tafita mba ho hanana stabilité morale et qui tient la route. Ity le skajy voalohany izany hoe le antsoina hoe arriviste, manam-pahaizana izy, manana diplôma izy, fa rehefa tena tonga eny amin'ny fametrahana sy ny fanatanterahana izy dia takony marketing na pub na culte de personnalité, ny zavatra ataony de tsy hitantsony na mahay na tsy mahay izy, fa ny tena ahafantarana azy hoe itony karazan'olona itony de arriviste ato amin'le fidedadedahana sy le fanindriana olona sy ny fijangajangana. Izy ireny ny ankabeazan'izy ireny, misy amin'izy ireny tsy misotro toaka, misy amin'izy ireny tsy mifoka sigara, misy amin'izy ireny tena sportif ary miseho manana miseho maniaka, miseho manana principe, ny fihetsika ivelany zany ohatrany hoe impeccable, fa vao dépassenao iny le fihetsika ivelany iny, miditra kely ao anatiny ianao, hitanao hoe fotaka, foana, fatin'alika. Izay no mahatonga an'le misy ny limitiny hoe vie domestique, no mahatonga an'le misy ny hoe vie privée, no mahatonga an'le misy ny hoe vie
sy ny vie privée pour les gens qui vivent dans la sphère publique, pour ne pas dire qui active dans la cité, dans la vie politique. Na hoe atao anatin'ny tony le faiseur d'opinion, na moral, na mpampianatra, na professeur, na dokotera, dia matetika ireny cible ny resaka hoe tsy maintsy lazaina fantatry ny olona tsabony raha dokotera hoe ity gynécologue ity ne ka raha tonga ho aminy ianao jereny ny zavatra ao fitaovam-pananahanao en tant que mahavehivavy ianao de misy dokotera gynécologue mijeriny fotsiny izy de efa zavatra hafa ny anatin'ny sainy ary mahavita zavatra tsy eritreretin'ny sainao. Mila dénoncena ny amin'izany, mila tenenina ny amin'izany, aty an-dafy zany tsy vie privée intsony fa efa misy violation na zavatra maromaro satria ny acte sexuel fotsiny no mety tsy nisy fa ny fihetsika rehetra manodidina an'izay de nisy ary mety ho voararany lalàna. Raha manana position hautement placé le olona, zany hoe manao abus de statut, ohatra izy hoe ministre izy na directeur général na PDG na premier ministre de nefa miaraka matory miaraka amin'ny collaborateurany collaboratrice na collaborateurany hoe sanatria ve double puce na tsy haiko na mety hoe vehivavy premier ministre miaraka amin'ny lehilahy collaborateurany na vehivavy collaboratriceny misy abus de statut zany satria matikena maso ity collaboratrice patronko no mangataka amiko na ity collaborateur patronako no mangataka amiko. Misy lalàna toko mametra an'izany ary izay zavadray tsy maintsy fantatra ary tena obligation amin'ny mpampalala ny milaza an'izany amin'ireto vahoaka hoe tsy aninona ary fatinalika iry olona iry na iry olona iry na sanatr'izany ngiafy leurira kotomalala ay mpijangajanga lika maty na hoe olona ohatran'izao tsy maintsy ampahafantarina ny vahoaka zany. Il n'y a pas de vie privée qui tient dès que vous êtes dans la sphère publique, du non dans la sphère politique. Que l'on se dise une bonne fois pour toutes. Qu'on se le dise une bonne fois pour toutes. Ampianariko anareo zany ary ateneniko anareo zany isan'andro atoroko anareo hoe raha vao ny mpanao politika amin'ny teny anareo ça rentre dans le cadre de la vie privée satria midéranger anareo déranger anazy hoe fantatry ny vahoaka ny ditrany, fantatry ny vahoaka ny filokalokany, fantatry ny vahoaka ny fimamony, fantatry ny vahoaka ny fifohany zava-mahadomelona, fantatry ny vahoaka ny fijangajangany. Azadino fa izany zavatra any anisan'ny poussé nga François Hollande tsy ho candidat. Azadino fa izany zavatra zany nanisany nanosika nga Bill Clinton nanao fialan-tsiny imasom-bahoaka. Azadino zany. Ka tsy tsika ny andeha ametraka fampianarana vaovao na hoe fampianarana ametraka amin'ny tota anakana ny fivoarana amin'ny fisian'ny fivoarana eto ambonin'ny tany ka hoe ny mpijangajanga sy ny hangalatra sy ny totakely no tonga mitondra de eo foana tsika menakavy hitomany hitaraina satria na ny miaramila na mitafika voavidin'ny totakely satria tsika tsy naka renseignement tany amin'ny voalohany ary tsy nieritreritry tany amin'ny voalohany de mety hiteny anareo hoe anka ianona kosa ny hoe endro ohatran'izao ianona non le manodidina anazy da zao tena miteny anareo Rajonary Mampianina tsy mifoka sigara tsy tena ngambany efa mba ela izy iny namako
indray mandeha angamba mba indrora be indrindra nahita anazy hoe sotro sampaina kely ohatran'iny. I Andry Rajoelina presque taizako. Tsy misotro toaka, tsy mifoka sigara. Raha tsiraka Didier sigara ny fohany taloha na janony, tsy misotro toaka. Tiako tenenina anareo hoe tsy voatery ilay filoha no tsy mamely na hoe manana ny ditra, fa ny zavatra nitranga teo hatramin'izay dia ireto manodidina foana no manapotika ary manimba ny zavatra tokony handiana. Je comprends très bien qu'est-ce qui se passe actuellement. Qu'est-ce qui s'était passé il y a un mandat de cela à l'époque de Eran Armapian. Il avait du mal à se débarrasser des éléments nocifs tao anatin'ny ekipany. Ary il a mis du temps pour découvrir hoe ay reto olona reto mpijiroka. Ary reto olona reto niditra tato amin'ny fitondrakony tsokiny fotsiny, niezaky ny nanapotika tato anatiny. Satria rehefa avy eo ilay zavatra tsy teo intsony ka Eran Armapian dia nanao filatsokona tery amin'ny ilany, tery amin'ny sisiny, ireto olona nieritreretina hoe pièce maîtresse, éléments fondamentaux tao anatin'ilay dispositif. Ohatran'izay koa ity kahany Andriamatoa Andry Rajoelina ity. À la seule différence, ohatran'ny fahitany ny opinion azy dia ohatran'ny voafatotra amin'ny zavatra tsy fantatra. Ohatran'ny voafatotra amin'ny zavatra tsy manjary. Ohatran'ny voafatotra amin'ny zavatra kalafinafina. Par rapport amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga, Andriamatoa Andry Rajoelina, ary voafatotra amin'ny zavatra tsy fantatra par rapport amin'ny Andriamatoa PM na Tsaik Christian. Zay zavatra zay zany mampifantany rehetrarehetra mihitsy. Dia manomboka mijery ny opinion hoe inona ny idiran'ny vie privée amin'izany. Efa hiditra amin'ny fazy manaraka tsika avy eo fa miconclure tsika. Tsy miteny akory tsika hoe Andry Rajoelina mijangadjangana hoe Andry Rajoelina mifoka sigara na mifoka toaka, misotro toaka, efa niteneniko teo. Fa reto manodidina foana no manimba zavatra ho aho. Dia miteny nareo satria manomboka mivoaka ny zavatra tsy mety, na ny toetra tsy mety, ny zavatra mamoehitra ataon'ny mpiara-miasa amin'ny Andriamatoa Rajoelina dia hoe vie privée azafady tompoko. Tena lazaiko zavatra nareo. Ary no tsara ity. Afahanareo mandinika azy. Ahoana tokoa moa zany. Et là, je m'adresse personnellement à Ntsay. Parce qu'à ce niveau-là, on ne peut pas considérer la personne comme étant un Premier ministre. Ce n'est pas un homme d'État, encore moins un Premier ministre. Je sais actuellement, et d'ailleurs depuis le début, efa fantatra hoe ny PM no cerveau tamin'le resaka imbiky gety. Efa fantatra hoe arina voakako. Manomboka mivoaka ny profo amin'izao fotoana izao, fa tsy hoe amin'izao fotoana izao fa depuis 2 semaines amin'izay repos zay. Satria il suffit d'acheter, il suffit de payer. C'est interdit. Mais quand il s'agit de la vérité, c'est autorisé. Rétablir la vérité. Tany amin'ny PM ny tonga voalohany, tany amin'ny Ntsay ny tonga voalohany, ny enregistrement, resaka raisa sy resaka ireto tanora mpivarotra fiara. Ireto tanora ireto manko sy ireto raisa reto voaringoringotra tao anatin'ny zavatra tsy nieritreretiny. Ary lasa tafiditra canal tao anatin'ny zavatra tsy nieritreretiny ihany koa. Takan'izany ireto tanora nanao ny volamena 73 sy ny 39 kilo. Tafiditra ao anatin'ny canal ihany koa satria manembatremba na ny tsena marotra ny deba, na ny parrain, na ny patron ny cartel. Compliqué be izy fa arao fotsiny.
Tonga tany MPM ty enregistrement io ny sary navoakako androany mihaino azy tsara izy ary tena concentré sary fantatrareo fa ngia Nicolas député naka ny sary aza manontany ahy hoe ahoana no nahazoana azy fa tsy maintsy avy amin'ny any dia zay resaka izy PM any d'habitude tsy fanao zany fa rehefa ratsy loha dia avoakako hoe tany amin'ny Nicolas no nahazoana amin'ny sary toko fa dia miala tsiny aho fa iny izy iny Nicolas nahazoako iny. Dia zao nenononga PM tsara tao anelanelan'izay nefa quelques jours na semaine na kory ary dia vita amin'nga ambiky napody zay tsy vita nga ministre mine izy ministre mine tompoko mba valio aho mba efa nahendro ve nareo hoe ny police de mine ny arrêté mpanao volamena teo Ivato mba efa nahendro ve nareo police de mine ny arrêté volamena mivoaka tany Nosy-Be ny entina catamaran ny entina jet privé ny ala vao Tamatavy tsia non de non n'est pas ozy izy zandriko ary fidy raha manandray be zany zay firy volana nefa ny Andriamatoa Tsay Christian no ministre ny mine mambolana fa tonga Andriamatoa Mbiky dia tafody ny ala Vankômoro voasambotra Vankômoro reto mpanao volamena anondrana 39 kilo mbola misy koa antony natratrarana an'ireo zavatra ireo satria ireto cartel mahavoky no nisabote ny opération nataon'ireto boakely reto zay hoentina ho any a Dubai zany hoe sendrany taolana koa zany reto boy reto samy mpanao fa misy mpanao goavana zay misolokoloky ny anaran'ny filoham-pirenena hoe hoy ny filoham-pirenena satria hoe namana akaiky ary mpiara-misaika amin'ny filoham-pirenena azonareo dia azo ireto olona reto fa efa nahendro ve nareo avy amin'ny ministre ny mine tsy nisy tompoko tonga eo am-pelatanany tafody ny Andriamatoa Imbiky Herilaza Somatsara ireto voasambotra ary nytony ankety dia voaringoringotra nisy voasambotra teny afedanana hoy aho taminareo tamin'izany une partie ny cartel mahavoky zay sous tutelle an'ity olona misoloky hoe akaiky ary tena namana akaiky inoana Andriamatoa Andry Rajoelina teny teo no nanomboka ary nisy erreur ihany koa nivoaka avy any avy loha hoe possible na hoe tsao possible ho asorana tsay samy nahenao an'izany daholo tsika fa hosoloany Andriamatoa Mbiky Herilaza entre temps tonga teo am-pelatanan'ny PM ny enregistrement ninony raha tena homme d'état tompoko ino tsara ry malagasy avako si ça était vraiment raha tena hoe homme d'état izy a dia zavatra ira ihany no nitranga toizana zavatra anankiroa voalohany zay olona namoaka an'ity dia tsy maintsy convoquena aty amin'ny primature ary tenenina hoe tsy azonareo atao no mamoaka an'ity manomboka androany dia ny statut an'ity secret d'état il est PM no resahantsika eo a le chef de gouvernement no resahantsika eo a le olona ciblé ao anatin'le enregistrement ao anatin'ny gouvernementany cela s'appelle solidarité gouvernementale statué secret d'état ty eny tompoko dikan'izay dia zao anjarany Andriamatoa
Zay. Nahita ilay atao hoe pseudo-PM zay tsy fantany akory ny rôlany ao anatin'izany atao hoe appareil d'État. C'est quoi l'État? C'est quoi la définition elle-même de ce qu'on appelle État? Tsy fantany akory zany. Fa qu'est-ce qui s'était passé? Ialany indray de vangoaka, ialany indray de biby. Rery laza, fialany tetitetiky ny angala aty amin'ny plasiko. Est-ce que c'est un homme d'État qui raisonne comme ça? C'est tout simplement un politicien minable, machiavélique. Azonareo zany? C'est un minable. Satria à partir du moment ianao midévoiler secret d'État ou lasa any amin'ny place publique, vous n'êtes pas un homme d'État. Vous êtes là tout simplement par hasard. Parce que le sens de l'État est tellement noble et que peu sont les gens qui puissent avoir cet esprit. Et c'est quoi le sens de l'État? Quelle est ma responsabilité vis-à-vis de ma nation, la stabilité politique d'un État, d'un pays? Fazao, l'intérêt qui est lié. Mam loatra le hoe Premier ministre balanseko ty, tiry lalatina alefasainy. Ty ataovy an'izao, ty ataovy an'izao, ty ataovy an'izao. Pourquoi? C'est tout simplement quand c'est rendu public, ce public qui adore le sensationnalisme, tout ce qui est sensationnel zany tiany levahoaka, de mirohatra levahoaka, miasa koa le fety ampiasaindry lalatina menakavy. Le président devant le fait accompli, tel en était l'objectif, pris au dépourvu, sous pression, soi-disant médiatique, parce que les journalistes, ils ont parlé aussi, par la même occasion, manipulé, organisé, comme au cas de l'Apollo 21, les Paul Rafanoir et tout ça, dont on sait qui était derrière, pour manipuler l'opinion. Le président, devant des faits accomplis, il a décidé de convoquer le jeune ministre, qui est aussi, force est de reconnaître, était assez maladroit. Pour l'obliger, pour le contraindre à démissionner. L'objectif était atteint. Mam tapna. Andriamatoa Nicolas, nialina an'iny, satria ça a été fait un samedi, je crois, ou sinon vendredi soir. La démission. Noharo zazy izy mitsamy, PM sy Nicolas, mam tapna. Avoakatsika zany. Izy matory mivalapatra be navoakatsika iny. Voilà. Zany hoe tokony voatazona ary tsy navoaka ho fantatry ny publika mba tsy hahatonga an'le tao dénaturé. Mieritreritra manko ny fanjakana hoe na ngAPM na ieny ara fa Andriamatoa Andry Rajoelina zay fitaka ao anatin'le film hoe rehefa miala imbiky de on a enlevé une épine, une grosse épine. Na hoe le vatotra atao anaty kirarotsika. Non, non. C'est là où vous vous êtes trompé. Le vahoaka mahita hoe areto kay manao fomba toetrana inona izy teo. Toetra zao, de manomboka eo am'izay ny vahoaka koa miscruté. Hoe ahoana mariny ty PM ty fa ty PM ty ve zany taka an'le bandy anankiray ny tena hoe izy Masindapierre. Tonga de ny apitriny iny ny afaka herinandrony iny tonga de mipetahany Roland Ratsiraka.
tonga dia miboridana tanteraka. Ary mbola ho avy koa ny resaka vany, fa ianao izay miteny hoe enina amby telopolo zay ny ao anatin'ilay tsihy voarangaty e. Ko maninona rehefa exporter le entan'olona, tsy tonga dia any amin'ny compte-n'ilay olona le izy mi-paye fa mbola mandalo compte offshore any Maurice. Fa izy rangano tsy maintsy rangano manao sini an'ny validité an'ny exportation an'ny olona, rangaha sady tsy fanjakana no tsy office. De quel mandat? Dia mizefitra rangaha hoe za foana fidin'ny namako, sasako ny naman-drangaha. Ce sont des corrompus, ce sont des ino izy teo sary-tahotra. Rangaha mba nianatra teny amin'ny Rasalama, Roland Ratsiraka efa nanao exportation an'ilay tsihy. Rangaha mbola tery Ambatobe, ny olona efa nanao vany. Tokony ho fantatritsika malagasy, fantatritsika Antananarivo, fa mandeha ny resaka amin'izao fotoana izao hoe zanaka Antananarivo no manjakazaka aty aminay. Misy zany tompoko. Fa zao mba iangaviako aminareo kosa, tsy zanaka Antananarivo tompoko, fa olona roa na telo avao Antananarivo no tonga any aminareo any manapodika ny voninahitra sy ny réputation an'Antananarivo. Satria marina tokoa ny eritreritran'ilay olona, itsika no mamboly vany, to le boy kely ity no mitatatra azy. Itsika no mamboly le tsihy, to le boy kely ity no mitatatra azy. Marina ny izany. Inona mba tombontsoa azony an-talasy sambava amin'ny resaka risto-torona? Oui, lasa tonga ho azy le esprit ana régionalisme na nationalisme. Pour revenir à notre sujet, vie privée zany adinoy. Adinoy zany. À partir du moment anao manao ny resaka politika. Ny resaka secret d'État rehefa tsy hainao manavaka ny secret d'État sy ny zavatra tokony ho zaraina amin'ny vahoaka dia mialahy. Oui. Attention, misy olona mi-réagir. Iza les pauvres mecs Preto Walters? C'est qui le pauvre mec? Donc voilà la situation globale. Zay ny resaka hoe vie privée, politique. Iresaka ny primaturetsika, lieu sacré. Zao ny zavatra teneniko antsika dia zao. Farafahakeliny Premier Ministre efatra no fantatro sy akaiky ahy nandalo tao amin'io Mahazorivy io. Dia nisy olon-dehibe zay niteny tampoka. Tsy nasany teny an'ilay Premier Ministre izy fa loatra tsy teniko hoe iza le Premier Ministre. Tsy nasany teny izy tompoko. Fa olon-dehibe, malala tsara, malala tsara hoe ahoana ny tantaran'io Palais de Mahazorivy io. Hoy izy, zany rozy izy, mba teneno azafady zokibenao io fa ity palais ity ne palais raciste. Taitra be mihitsy a. Misy gargotte zay manko ao tamin'izany, tsara be le ron'akony. Satria ron'akoho gasy dia eo aho zany mihavity anazy. Dia niatakatako zay hoe teneno ozy izy le zokibe anao fa rasiste anie ty palais Mahazorivy ity e. Taitra be hazavao aho. Izy ity ozy a,
raha vao olona fotsifotsy malandilandy zany ny filaza azy. Satria avy indray ny mpanavakavaka avy eo de tena hoe ny côté zany tsy accepté tsy izay. Misy côté malandy. Ary asolo ao anatin'ny sainareo hoe rehefa côté de tsy maintsy mainty, diso zany. Raha fa olona malandy ozy, dikany malandy fotsy somary métis zany, dia tsara fiafarana foana ato ozy izy. N'inona ataony ozy izy. Na mijangajanga izy ato, na manao inona izy, na misotro toaka izy ato, na maninona, tsara fiafarana foana ozy izy. Fa ny zavatra remarqueko ozy ny mainty fihodirana. Misy merina zany mainty fihodirana. Misy betsileo mainty fihodirana, misy koa betsileo fotsy. Fa ny mainty fihodirana ozy zay nijangajanga rehetra tato dia ratsy fiafarana daholo. Tantarainy tamiko eo ny anaran'ny olona, anjaranareo manao synthèse na manao analyse hoe nanahoana daholo tokoa ny premier ministre mainty fihodirana zay nisy scandale sexuel tamin'io lieu sacré io de nanahoana ny iafarany. De miteteny amiko nareo Rakotoarizaona, général, anisan'ny olona tsy ara fitondran-tena ireny tompoko. Inona izy iny, naninona izy ka naninona. Anisan'ny olona naharitra tao anatin'izany atao primature zany izy. Naninona izy iny ka naninona. Fa zay eno ka nisy ny fijangajangana dia ratsy ary tena ratsy fiafarana. Zany tsy midika hoe ireto fotsy tsy nanao ireto malandy tsy nanao reny ara ny tena tompony. Reny ara ny tena tompony fa ohatran'ny nampagaga tokoa. Ohatran'ny tsy naninona. Vita passation soamantsara. Miala tsisy mpanenjika. Miala tsisy mpanapodika. Fa ireto mainty fihodirana amin'ny alalan'ny ditra surtout jangajangana ohatran'ny sahirana. Mainty fihodirana fa tsy midika hoe ambany zany na ambony. Malandy tsy midika hoe ambony na ambany. Tsy fidinao antsika no zarazara hoditra. Zany akory tsy midika hoe ambany tsika na ambony. Tadidinareo angamba nisy an'izany hoe teny an-tanimbary ny samborina. Oy. Anao tsy izay le resaka eto ka. Tsy izay le resaka eto Andriama. Ka izay le zavatra mitranga. Fampitandremana ny hafa zany mba ahafahany mandinidinika hoe ity toerana ity hoe sacré. Tsy tokony hanaovana zavatra tsy mendrika sy zavatra tsy tokony atao. Bon, zay angamba ny amin'iny fa maro ihany nareo no manontany zany hoe ahoana momba ny élection any Madagasikara. Aleo de efa hira anankiray hiresaka an'io tsika avy eo. Dahory. Ino aza mahazo sa matiniky jiaby tontolo zao re. Tsy vazahatsika azy. Kokony zomotro mampitry problème eran-tany aman-danitry manana anjy. Ataon'olo maventy fitadiavana. Tandremo!
misy anazy daholo tsiraikiraiky malakaritra maha kristianina voalalambe osotra ho any an-davitra ihany jerena saigny tsy manana numero avena elakely sy krisy ended elakela roa mbô mivolagny ny mpanapa miaro mpanjaka nahavaly karany Davida Please Solomon san izy koa ty loatran-draza manomboka amy takalamena sisika amy gary ambony fahendriana boka tsasalindany kokonono misy amina mitandrema kokonono misy amina mitandrema vo raha maro vokatry sy mampalema raha maro ateriky sy mampalema kokonjomotry misy amina mitandrema kokonjomotry misy amina mitandrema vo raha maro vokatry sy mampalema raha maro ateriky sy mampalema ena dia zegny aiza mitsonjoave na dia zegny aiza mitsonjoave kokonjomotry raha mandalo e kokonono raha mandalo e matave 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 kokonjomotry famila mitandrigny matave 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 kokonono famila mitandrigny tiraty kokonono famila mitandrigny tiraty kokonjomotry famila mitandrigny tiraty kokonono famila mitandrigny tiraty kokonjomotry famila mitandrigny yani hapatay oh tanura sama kokonono nanteragny mandiniso tsy fatarin'olo e kokonono misy amina mitandrema kokonono misy amina mitandrema vo raha maro vokatry sy mampalema raha maro ateriky sy mampalema kokonjomotry misy amina mitandrema kokonjomotry misy amina mitandrema vo raha maro vokatry sy mampalema raha maro ateriky sy mampalema ena dia zegny aiza mitsonjoave na dia zegny aiza mitsonjoave kokonjomotry raha mandalo raha mandalo e matave matave kokonjomotry famila mitandrigny matave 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 kokonono famila mitandrigny tiraty kokonono famila mitandrigny tiraty kokonjomotry famila mitandrigny tiraty kokonono famila mitandrigny tiraty kokonjomotry famila mitandrigny message général Andriamanitra Abrahama Sakary Jakobo Pamela Madagasikara Tunjeo zao tontolo zao tanoran'iray mipaka mba ho afaka amin'ny heliky fitsanganana ratsy be ity marigny keko no vo mandraza ity ambony tany ana mihenihely ary tsy mbola misy olona andeha nahitsy nare anaty isy dikany agnaty fariavo ery mamela ahy anareo amen ianao rio zay asa fotofotony tafity io sady tsy managny fampionona ino jesosy kristy raha inao andatsika ny vatinao amin'ny atimony fa mila matsaro tena midiso zay olona ihany ka io ihany ny hery indesinao mandresy ny kokonolo sy ny kokonjomotro ary ny kokonantera ela monotany akavanany raha matave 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 kokonjomotro famila mitandrigny matave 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 kokonono famila mitandrigny matave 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 kokonjomotro famila mitandrigny matave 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 kokonono famila mitandrigny Venera. Io zao misy teninga andrina tena marina mihitsy hoe
Niaozy izy Monsieur Fleury ny anazavako sy ny anavahako ny atao hoe vie privée sy ny vie publique dia tsotra. Manao comparaison amin'ny ray ao an-tokantrano izy dia izao. Ahoana moa no ahafahan'ny ray hiteny sy hananatra ny zanany ho tsara fitondran-tena nefa izy manao hitapoko hitam-pirenena fa modialina ary mampijaly vady, mamo, mpijangajanga sy ny sitra. Retany renirandro. Donc tsy hipasy mihitsy ny message ho lazainy amin'ny taranany raha toa ka ratsy laza izy envers le public nefa hitaiza ireo zanany. Mazava ho azy izay ny définition, tsy hoe définition fa izay no anisan'ny zavatra anankiray mihitsy hoe ianao hitondra fanjakana, mizesitra ianao mpitondra fanjakana, miparady ery ianao, miseho madio lamba, nefa ny fitondran-tenanao anatin'ny fijangajangana tanteraka, manala baraka olona zany, manala baraka firenena. Misy antony akory ilananao hitondra firenena. Hiditra amin'ny resaka élection tsika présidentielle ana Madagasikara. Izao nareo eritreritra hanao politika na hoe hiditra anatin'izany atao hoe sehatra politika dia mahaiza manady tsara, mahaiza mahay manao analyse tsara, mahay manao projection tsara amin'ny fanapahan-kevitra izay mety ho raisinareo satria fantatro fa maro ny tanora manomboka eo amin'ny 5 taona te hisehatra amin'ny raharaha politika satria ny antony dia izao: ny fampiderana sy ny fihetsiketsehana ataon'ireto génération eo alohany amin'ny sehatra politika sy ny filalaovana politika maloto izay mampanankarena sy matapitrohatra azy ireo ka lasa modely ratsy ilay izy. Zava-doka ilay fanaovana politika izay tokony hanavotana firenena. Tsy afaky ny hanakana azy ireny ary tsy afaky ny hanohana azy ireny hoe aza manao na manaova, fa omeko eto ny possibilité amin'ny zavatra hitranga dia anjaranareo no manapa-kevitra amin'ny zavatra atao. Hatreto aloha efa naverimberiko reny foana. Tsy par classement ilay izy fa arakaraky ny taona no nanaovako azy na hoe zavatra atao korontanina fotsiny eo araka selon ny tonga tato anatin'ny saiko. Amiko dia olona anankenina no tena hisongadina amin'ity élection présidentielle malagasy amin'ny 2023 ity. Marihako eto fa tsy analyse partisane ity analysiko ity fa tena analyse tout simplement réaliste et technique par rapport amin'ny zavatra mitranga. Anankenina hoy ny olona hisongadina amin'ity élection présidentielle ity. Voalohany amin'izany, Andriamatoa Marc Ravalomanana, Hery Rajaonarimampianina, Pasteur Mayol, Roland Ratsiraka, Siteny Andrenasoloneko, Andry Nirina Rajoelina. Dia mety misy hiteritra hoe nanino ny Andry Nirina Rajoelina no atao farany indrindra satria raha tsy diso izy ny zandriny indrindra. Averiko Andriamatoa Marc Ravalomanana, ndao atomboka aty amin'ny zandriny indrindra indray ary. Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina, Siteny Andrenasoloneko, Roland Ratsiraka,
pasteur Maiolla, Erra Jonarmapianina, Marc Ravalomanana. Zay aloha no hita amin'ny peizazy politika amin'izao fotoana izao, fa tsy fantatra ny Tranga Rapitso. Zao ilay izy a. Manontaniana mety antongonareo dia anontaniako hoe nahoana Nini toa tsy ahoana ny fandehan'i Nini. Nini dia mbola azonareo apetraka foana hoe tonga nareo any amin'ny fifidianana ny Ravalo ny Andry Rajoelina. Fa raha ny Nini izay niezahana napetraka nitaritana anareo antsika malagasy dia tsy tafapetrakintsika akory noho ny antony maro samihafa. Araky ny teny amin'ity isan'andro isan'andro hoe aza miandry ny hafa hanatanteraka izay mety ho sitrapo na mamparavoravo ny fonareo malagasy. Ozy izy le tamin'ilay film moany hoe permis de vivre. Raha tsy révolte zao nareo ozy izy dia Rapitso aza mitomany. Vous n'avez plus le droit de pleurer ozy izy, versez votre larme, vos larmes. Raha ohatra tonga eo ry zalahy retsy hamono antsika satria tsika tsy niomana, tsika misaratsara ka tsy manana ny hevitsika akory tsika. Dia aza mitonantonana akory hitomany Rapitso na hitaraina raha olona tsy nieritreretinareo na hoe nieritreretinareo voatery nareo mifidy azy dia aveo nareo hijaly ihany indray satria nareo nisy nanoro fa tsy nanatanteraka. À ce moment-là, vous n'aurez pas le droit de vous plaindre. Acceptez et assumez. Zay zany ilay izy aloha. Ka izao, ireo ilay olona anankenina tsy tafapetraka ny Nini. Force est d'admettre qu'on sera obligé d'élire entre les six. Projection tsotra ny zavatra mazava raha tamin'ny tantaran'i Madagasikara dia zao ny olona mpitondra eo amin'ny fitondrana dia tafiditra deuxième tour foana. Ny ray amin'izy 10,000 ralahy ireo zany no tonga mifanena amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny deuxième tour. Dia anontany ihany nareo hoe iza amin'izy ireo no manana chance. Tsy izay ny amaliko azy, fa ny amaliko azy dia zao tsotra be. Mora resena indrindra amin'ireo raha ny eritreritry ny eo amin'ny fitondrana dia Andriamatoa Marc Ravalomanana. Zay. Raha tonga deuxième tour. Fa ho sarotra amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina ny andraisany nga Erra Jonarmapianina deuxième tour. Satria ny antony dia zao, ozy nareo hoe inona koa zany? Eno tsara zay vao manoratra nareo. Manjary variana manoratra nareo dia tsy henonareo. Sarotra amin'ny Andry Rajoelina ny andresany Erra Jonarmapianina raha misy ny deuxième tour satria ny antony ireto efada pasteur Maiolla tsy fantatro. Fa ireto efada pasteur Maiolla, Marc Ravalomanana, Roland Ratsiraka sy tena Andrenasolo Nieko averiko, Marc Ravalomanana, Roland Ratsiraka sy tena Andrenasolo Nieko dia iza ny faefatra satria dimy pasteur Maiolla tsy ao anatiny
moa zany hery efa lasa rito. Fa izy zany ny fitambaran'ireo anohana n'Andriamantoa herin'Rajaona ary mampianina. Ho sarotra nandresy an'izay. Na indrindrindrindra Andriamantoa sy teny ny deuxième tour. Mifanena amin'Andriamantoa Andry Rajoelina. Maika grave ny situation. Satria isy ny atao hoe vote de proximité, par empathie, par affinité, vote ino izy teo miainga avy amin'ny filozofia amina régionalisme na hoe régionalisation ihany koa raha fiteny zay. Et d'autant plus, Andry Rajoelina est largement contesté à-Tana. De dikan'izay ny vaton'ny Ngia Ravalomanana, Marc filoha teo aloha, mandeha makany amin'ny Ngia sy teny, na mandeha makany amin'ny Ngia Rajaona ary mampianina, na mandeha makany amin'ny pasteur Mayol, na mandeha makany amin'ny Roland Ratsiraka. Fa ny fort probable ho tonga deuxième tour zany, de ray amin'ireto olona efatra rehetra indray kosa nefa zany. Dia Andry Rajoelina, Marc Ravalomanana, Rajaona ary mampianina, sy teny Andrea Soloneko. Marc Ravalomanana tsy manana puissance électorale avy any amin'ny faritra. Na hoe potentialité, satria mafy loatra ilay resaka azalambo ary mbola tsy adino ny zanaky ny faritra iny zavatra iny. Azonareo zay? Tsy mampaninona, zay ne le fahaizanareo miady hevitra ry Tsantanarivo. Taika be. De inona mba tiany rangahy tenenina amin'izany? Tsy manana an'le potentialité an'le vato any amin'ny faritra Andriamantoa Marc Ravalomanana. À une seule condition. Anaiky ve Andriamantoa sy teny anohana an'Andriamantoa Ravalomanana? Deuxième question, pasteur Mayol ve anaiky hiaraka amin'ny Ngia Ravalomanana? Par contre, raha Andriamantoa Rajaona ary mampianina no deuxième tour, dia automatique mifanekena izy telo lahy reto, sauf peut-être pasteur Mayol. Azonareo? Sauf peut-être pasteur Mayol hiaraka amin'Andriamantoa Rajaona ary mampianina. Na Andriamantoa sy teny tonga de miaraka daholo reo, sauf tsy fantatro Andriamantoa Andry, izy teo Andriamantoa pasteur Mayol. Dikan'izany de zao teneniko anao hoe possible zany ho sarotra amin'Andriamantoa Andry Rajoelina ny deuxième tour. Fa raha i Marc Ravalomanana ny tonga deuxième tour, mifanena amin'Andriamantoa Andry Rajoelina, dia maresy Andriamantoa Andry Rajoelina. Azontsika zay? Fa raha vao ray amin'ny Rajaona ary mampianina, Andriamantoa Rajaona ary mampianina, sy teny Andrea Soloneko, na i pasteur Mayol, dia resy. Pasteur Mayol manko ny mety hanahirana azy dia pasteur Mayol koa zany resy ny Andriamantoa Andry Rajoelina. Satria mety maromaro ny kristianina, tsy fantatro aloha zany, mety efa niova ny zavatra mitranga, satria nisy programa ny FJKM zay, nanomboka ny accepter ny fiangonana zandriny, ka tsy fantatro hoe nanao ahoana ny toy an'izay na nanao ahoana. Ka
io zany le azavaiko aminareo zay hoe ho sarotra ny fandidiana. Za zany tena ialako tsiny ary fonako amintsika rehetra fa ialako ny resaka hoe alabato fa analyse scientifique sy réaliste no teneniko. Inona no dikan'izay? Aza adino de miteny mivaton'ny ajo tompoko, mivaton'ny ajo dia manapasaka mivaton'ny andro radiolona. Eny fa mety ho maximum moins de 6%, fa toujours est-il moins de 6%. Fantatra ny démarche ataon'ny ajo amin'izao fotoana izao. Fantatra. Fa tena misabaka tanteraka izy iny mankany amin'ny ravaliny tsy ataony rehefa manomboka mandondona izy any ambadimbadika any. Tsy tena hoe any amin'izy satria tsy tiako avoaka eto zany, fa raha out of recording dia ho teneniko any amin'ny anina izy mandondona satria fantany fa manana potentialité io olona io, ary efa manana moyen io olona io, dia efa misary zoro any Andriamatoa ny ajo. Raison de plus ny tenenako hoe ary aza adino. Efa manomboka miditra zany tsika zao amin'le hoe rentrée politique en vue démonstration de force sady na pré-campagne en vue amin'ny élection présidentielle 2023. Aza mieritreritra an'izany hoe ity candidat ity dia toanan'ny la France, ny toanan'ny Rosianina peut-être possible, fa tsy isy zany candidat frantsa izany. Tsy isy zany. Zay tonga eo tsy maintsy obligé ary condamné hiara-hiasa amin'ny la France. Dia mipetrahanareo amin'ny plasin'ny frantsay, inona ny andaniana fotoana? Andeha hanohana candidat tsy ho lany. Milaza izay vahoaka fa Andry Nirina Rajoelina irery no eo aza manofy. Arenao zany hoe tsy mihaino mihitsy raha Ramatoa Jeannette Berger. Tena tsy mihaino anao. Zay mahatonga anahako miteny hoe roviana ihany isika malagasy vao mba mahay mandanjalanja ny zavatra tenenina sy ny zavatra soratana. Voalohany indrindra aloha tsy hoe Andry Nirina Rajoelina fa Andry Nirina Rajoelina. Tiako ny zavatra mitranga zany na zavatra mety hitranga hatreto aloha mety ho diso satria ny fait politika analyse dynamique fa tsy analyse statique. Raha mindray amin'ireto olona ireto ny tonga deuxième tour dia ho sahirana Andriamatoa Andry Rajoelina satria hisy le fitambaram-be. Ny mora resena indrindra amin'Andriamatoa Andry Rajoelina dia ny fahatongavany ny Marc Ravalomanana deuxième tour na Pasteur Maïonna. Fa raha ohatra sanatria ho an'i Andry Rajoelina zany fa tsy ho an'ny vahoaka malagasy, ery Rajaonarima Piana
Misy andriamatoa Sity na andriamatoa Sity any. Possible koa maître Roland Tsiraka. De hoy aho hoe miady ny baolina ary tena hiady ny baolina. Fa zao mamela tsy teny aminareo iza na iza ny candidat manana possibilité ho lany premier tour. Gardeko anahy zay. Fa cette fois-ci, possible misy candidat lany premier tour. Raha ohatra ka misy possible isy candidat lany autour de 53, 51, 52%. Isy zay. Mamela nareo tsy teny aminareo hoe iza fa ao anatin'ny atao hoe secret professionnel zany. Isy zany. Sur ce, anao velomanareo satria efa mba nahatratra à peu près 1h30 ao tsaratsika. Andefa hira dia anao velomintsika. Iverineto ny mpanomponareo amin'ny alakamisy na raha misy maika dia talata, lakamisy, lahady. Isakin'izay ny fandaharantsika amin'ny talata amin'ny talata miverina. Talata dia lakamisy, lahady no anaovantsika fandaharana. Zay angambany. Sao misy fanontaniana nataonareo? Oui, raha manao Elias Akbarali dia marina mihitsy ny tenin'ga Moustapha hoe diso ny calcul kanefany tsy mino nga Moustapha hoe ho lany nga Elias. Sarotra be zany satria lalipaka dia tsy fitiavan'ny malagasy ny karana. Tena lalipaka loatra indrindra amin'izao période zao. Peut-être vote islamique nefa na izany zany ara misy silamo tsy tiany nga Ismail nga Elias Akbarali ihany koa. Ary le fait hoe izy tonga candidat hivoaka daholo ny dossier momba azy dia eo no sahirana na izazo ary mahalala ny dossier momba ny Elias Akbarali. Za tsy miteny hoe maloto na madio fa tsy maintsy hivoaka daholo ny momba azy dia eo no sahirana. Ka fanao velomintsika amin'ny talata tsika mihaona indray. Mandram-peo tompoko. Talata hariva zany. Dahory veloma daholo tompoko. Oui, misy manontany nareo hoe motion de censure. Fananiko hoe tsy niresaka an'iny satria be dia be ny zavatra mifangidingidy sy ny zavatra mifamatomaty ao anatin'io. Alao ny député nanao azy dia satria ny zavatra miafina resahana raha avoaka eto mety hanahirana. Atsika aloha dia anisan'ny voiny hoe tokony hiala le PM fa lasa enta mavesatra ho an'ny fitondrana, ho an'ny firenena. Tsisy ninona vitany akory afa-tsy ny manapotika olona. Jereo fotsiny no zay voasaringotra tsy voasa malala ny secret dia any tsy hafa. Ho avy moa fotoana iresahantsika zany dia mandram-peo na veloma daholo tompoko. Dahory.
resaka vidim-piainana apatsihivako amin'ny talata. Efa nanome solution an'io aho a. Efa nanome fanalahidiny io ataoko tamin'ny 2 volana lasa. Tsy fantako moa ny tohiny amin'izao fotoana izao, fa ny fantatro dia misy olona mamboly, miezaka mamboly vary hatrany amin'ny 120 hektara angambany izay. Tena inisiativa tsara izany amiko ny Ndaotra. Rutin fiara ben Hyundai anao zay. Ny falombe papolo tsiron-jatena wow. Nafatarako anao re tsisy neniko e. Any anao zay e. Rikala mena volo avako iny e. Famena tsifuku sa tsifunya we. Lukunare mafan pakatiavanay. Sijara kutuluka jinti. Anemuna kwandie. Kutuluka mletis mantole. Fantiava kwana retamtono. Sarni masna mari. De toiture à réparer, de maison à nettoyer, Lemana was pitani na jedam. Tananya kapitai. Tikuza wa masutami sa di pamagawan sa. Anya no sae. Angamane patena la salaf tabe. Orovina indai bomba wita kwenawe. Fatok manat tratan pandenawe. Anya no sae. Angame pama mira katurema vitesa mimi turo carpure no sai. Garanti teti tange na ne maita zim tija te fafna de sakwa. Ya. Sigara kutuluka ki. Anembuna kwandie. Kutuluka mletis mantole. Fantiava kwana retantono. Sarni masna mari. Anemuna kwandi. Lemyatunam tambuan uleti. Manzakarai pasakosi sujambanti. Ese polis malado. Njala mena pulingera senda bayita no aniluluan de sakasakan kin. De pasira no de tuan sarlarana de patpatukin. Pasira piran mas besi foson na papang-pangik mantit kan jet mesi polis malado. Inana, ifanovilomitsika tokoa fa ampy angamba izay ny androany raha fanombohan'izay ka dia sambotahin'Andriamanitra daholo. Mandra-piaona tokoa, velomo amin'ny talata.